Niarenaravory tamin'ireo mpakafy aide Boxe Savate tao amin'ny Alliance Française Antsirabe ny Pasteur Mailhol l'Andil Christian de donner mivady filopanorana toko CFM na ny gideona fandresena ny fantrana eto Madagasikara ny alahady voalohany volana aprily taona 2024. Miarabantsika rehetra indrindra miarabanao mandraikitra lehibe tonga mamonjy ny fanatanjahantena ataon'ny club ataon'ny Antsirabe. Anisan'ny fanatanjahantena akafizin'ity filopanorana toko CFM ity ny taranja ihany ka nanome voninahitra izany izy. Tsy azo atao ny mandaka any amin'ny akasarotana tsy azo atao ihany koa Savate Boxe Française ny mandaka ny olona amin'ny alalan'ny vavaranjy na ny tibia. Tsy maintsy ny kiraro no mandaka ny olona zay mahasavate azy. Ity ady ity moa dia fiadiana izay ho Championat régional no karakarain'ny G.Maitre mpikatroka ao Antsirabe. Ny raha voalohany volana aprily dia nitohy tao amin'ny fokontany ivory Antsirabe ny dia nity filohan'ny mpanorona ny toko CFM ity ka nanatriny indray ny ihany Jet Kun Do. Efa mpifanerasera amin'ilay mpikatroka ihany Jet Kun Do ireto moa ny Pasteur Mailhol ka tonga nanotrona azy ireo ary nitavatafa ihany koa. Faleraka izany ireto mpikatroka Jet Kun Do ireto izay notarin'ny G.Maitre Michel satria tsapan'izy ireo fa misy olona manana ny maha izy azy eto amin'ny firenena manohana sy mitsinjo azy ireo.